أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فندنت إنما نتني أراب وانسكريت بنارك تستابك نفيت لافتن تفهم أمني زو مرينا ني على عادي زو رلاسنا بابنا تنفنون الإسلام تمتاتا تكم ديران الله arma de fat soudans fan de palemana wa amni pamnantsika Muhammad sallallahu alayhi wa sallam siro fianakaviana kaiky tsy misy ankanavaka ireo mpanarady azy ary izay rehetra nanaraka ny sordalany mandra-pahatongavany andro fitsarana raha lasana bavy anatin'ny finoana islam amin'ity andro anty dia aka lohahevitra anankiray zay lohahevitra lehibe mahakasika ny olombelona rehetra eto ambony tany tsinona zany lohahevitra izany fa ireo zavatra anankiefatra manakana ny haratsiana ho tonga eo amin'ny zanak'olombelona anankiray. Atsika pino islam dia nampianarina fa ny finoana islamo na ny fotom-pino amin'ny finoana islam dia miorina amin'ny zavatra anankienina. Voalohany amin'izany dia al-imanu billah, ny finoana any Allah subhanahu wa ta'ala, wa malaikatihi ary ny finoana ireo anjely, wa kutubihi ary ny finoana ireo boky masina zay nampidiny tety ambony tany, wa rusulihi ary ny finoana ihany koa ireo mpaminany sy iraka rehetra nalefa tety ambony tany, wal yawmil akhir ary ny finoanao ny fisian'izany sy ny fahatongavan'izany andro faran'izany, ary ny faran'izay dia an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, ary ny finoanao ny lahatra tsara sy ratsy izay nalefa ny Allah subhanahu wa ta'ala amintsika zanak'olombelona. Ka izay farany izay indrindra no resadresantsika amin'ity andro anty. Ya raha mahalala fa ny lahatra eo amin'ny zanak'olombelona dia misy tsara mahafalifaly azy ary mampamiramirana azy eo amin'ny fiainany, ary tsy mitsahatra izy misaotra sy mankasitraka ny Allah subhanahu wa ta'ala ary mangataka doa aminy mba hitoy izany mahafaly sy lahatra tsara izany. Nefa indraindray kosa mifanohitra amin'izay ny zavatra izay mitranga dia lahatra izay mampatahotra ary lahatra izay mety heverintsika ratsy ary tsy tiantsika mihitsy hitranga izany zavatra izany. Saingy ireo manampahaizana amin'ny finoana islam dia nilaza amintsika fa misy zavatra anankiefatra izay hoe afaka manakana fahatongavan'izany zavatra izany, na ihany koa mety ho tonga ihany zany zavatra zany saingy maivamaivana ny fahatongavany eo amintsika raha manatanteraka ireo zavatra anankiefatra zay nitsongainy manampahaizana miaraka amin'ireo hadisy sy ny aya, zany hoe miaraka amin'ireo teny ny mpaminany sy verset coranique manamarina an'izany zavatra izany. Voalohany amin'izany dia ad-du'a, ny fanaovantsika doa, fangatahantsika amin'ny tompo Allah, fitalaovantsika amin'ny tompo Allah subhanahu wa ta'ala mba hiverenany zany na tsy hatongavana zany zavatra ratsy zany eo amin'ny fiainantsika andavanandro. Fiteny mpaminany sallallahu alayhi wa sallama amin'ny hadisy manao hoe wa du'a yanfa'u mimma nazal wa mimma lam yanzil, ary ny doa izy dia manasoa na mamadika ho tsara ny lahatra efa nalahatry ny Allah subhanahu wa ta'ala sy izay mbola tsy nalahatry ny Allah subhanahu wa ta'ala ety ambony tany. Wa innal bala'u la yanzil fayalqahu ad-du'a fayata'alajani ila yawmil qiyamah, ary rehefa fitsapana anankiray na ny lahatra ratsy alefa ny Allah subhanahu wa ta'ala avy any an-danitra nefa nao ihany koa manao doa avy ety ambony tany dia mandeha miakatra iny ary milatsaka ilay lahatra ka mifanena eny anabakabaka ary miady izy ireo ka izay mafimafy no mandresy mandra-pahatongavany andro fitsarana. Izany hoe raha mafimafy ny doa izay ataonao, raha matetika ny doa izay ataonao, raha tsy kivy manao doa anao dia ny lahatra ratsy avy any an-danitra mifanena amin'izany doa izay ataonao zany ka miady izy ireo ka izay mafimafy amin'izy ireo no mandresy.
raha mafimafy ny doanao, raha mafimafy ny fanakekezanao ny Allah, raha mafimafy ny fitalaovanao ny Allah subhanahu wa ta'ala, dia ho resiny zany doan izany ny lahatra ratsy izay tokony ho tonga eo aminao araka ny hadisy izay noentiny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam ary no amarininy Sheikh Al-Albani izany hadisy izany. Ary mbola niteny ihany koa mpaminany sallallahu alayhi wa sallam manao hoe la yaruddu al-qada'u illa bid-du'a, tsy misy zavatra afaka mamerina na manakana an'izany lahatra izany afa-tsy ny doa zay ataony olombelona na mpanompo anankiray ety ambony tany. Ary mbola no amafisiny sy noentaniny atsika amin'izany fanaovana doa zany ka niteny izy manao hoe akthiru doa fa innahu la yuraddu al-qada'u al-mubrim illa doa. Aoka nareo izy anao imbetsaka hankamaro an'izany doa izany satria tsy misy mahavita mamerina an'izany lahatra ratsy, lahatra mamely izany afa-tsy ny doa izay ataonao. Zany dia voarakitra ao amin'ny hadisiny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam. Ka eto atsika ampianatra doa anankiroa. Ny doa anankiray zay doa tokony averimberinao mba hanakana ny lahatra izay mety ho ratsy ho avy eo aminao. Dia nao kanao iteny matetika manao hoe Allahumma inni a'udhu bika min ghadri al-li'am wa ma hawatuhu masaibul ayyam. Tompo Allah subhanahu wa ta'ala, mangataka fiarovana aminao zay amin'ireo lahatra mety ho avy aminay ratsy ary ireo zavatra ratsy entina mivadibadika eto ambony tany ny fitsapana izay hoentiny zany andro miodikodina eto ambony tany zany. Izany doa zany dia tokony averinao intelo ny maraina, intelo ny hariva mba hanakana na hanova ihany koa ny lahatra ratsy izay mety ho tonga eo aminao. Ny doa faharoa kosa dia misy zavatra mety efa ho fantatrao, misy voka-dratsy eo aminao. Ohatra amin'izany, nanao adisona anao tao am-piasana ka fantatrao fa io adisona goavana io dia tsy maintsy manala anao amin'ny asanao. Na ihany koa nanao adisona anao mety apiteraka problème eo amin'ny fiarahanao amin'ny olona anankiray na ihany koa amin'ny zavatra anankiray izay ataonao. Dia ity doa mety manamaivana an'izany problème zany na ihany koa mety manakana ny décision ratsy na fandroananao amin'ny asa na ihany koa zavatra izay mety anjoanao. Dia avembereny ity doa ity manao hoe Allahumma ab'id anni hadhihi al-musiba waqfini sharraha bima shi'ta ya rabbal alamin. Mangataka doa amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala, ankalaviro ay ity favoazana zay mety hanjo ay ho avy ty ary esoro amiko ny haratsina zay hoentiny zany zavatra zany raha sitrakao ry tompony zao tontolo zao. Zay doa faharoa zay dia doa ataonao raha nisy erreur goavana nataonao nefa mety isy voka-dratsiny eo amin'ny asanao na mivarotra zay ataonao na mizatra zay ataonao. Averimbereny ny doa faharoa fa mety hanavitra anao na hanakana ny zavatra ratsy izay mety ho tonga eo aminao. Ny zavatra faharoa manakana ny lahatra ratsy na manova azy ho tsara na anamaivana azy eo amin'ny fiainantsika mpiny Islam na amin'ny fiainan zanak'olombelona dia ny fanaovanao asa soa lehibe anankiray. Sana'i al-ma'ruf, zany hoe fanaovanao asa soa lehibe anankiray. Ohatra amin'izany ny fanampinao an'ireo olona mahantra, fanampinao ireo olona fadiranovana, ny fanampinao vehivavy terabao na ihany koa vehivavy mativady, ny fanampinao an'ireo olona zay mety tratra ny fahavoazana ka miezaka anao manampy azy ireo. Io zavatra io zany no mahazo na manakana ny ratsy zay mety ho avy eo aminao. Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam miteny amin'ny hadisy manao hoe sana'i al-ma'ruf taqi masari an-su. Ny olona mpanao asa soa, ny olona mpanampy ny namany dia manakana ny haratsina ho avy eo aminy. Any mbola niteny izy amin'ny hadisy hafa manao hoe wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhi. Tompo Allah mitsangana miaro manampy
ny olona anankiray na ny mpanompo anankiray raha ohatra ka nitsangana sy nanampy ny namana izy teo amin'ny fiainana. Izany hoe raha ohatra ka misy zavatra ataonao fanampinao ny olona dia hovaliany Allah tsara na ratsy izay tonga eo aminao mety hoe soriny Allah subhanahu wa ta'ala amin'izay fotoana zay, ka zay no tetikady faharoa anakananao ireo zavatra ratsy zay mety ho tonga eo aminao. Ny fahatelo dia al-istighfar, ny fangataham-pamelana matetika ataonao amin'ny tompo Allah subhanahu wa ta'ala. Ny olona anankiray dia tsy maintsy manota ny Allah subhanahu wa ta'ala ary tsy maintsy mahadiso izy eo amin'ny fiainany, saingy le fanontana ny Allah sy ny fahadisonao dia fanafody manala an'izany dia ny fibebanao eo anatreny Allah, ny fangataham-pamelana eo anatreny Allah, ny fitalaovanao ny Allah mba ho voavelany elokao. Ka izany rehetrarehetra zany tokony ho ataonao raha sendra ka tratra ny nananao fahotana ianao. Enina dia tsy nanao fahotana ianao satria mpaminany sallallahu alaihi wasallam tsy nijahatra injato farafakely ny isan'andro ny mangataham-pamelana amin'ny tompo Allah subhanahu wa ta'ala. Ary ny teny tompo Allah subhanahu wa ta'ala manamarina an'izany fa raha imbetsaka mangataka fitalaovana anao, mangataka an'izany famelan-keloka izany anao dia tsy ahazo sazy ny Allah, dia tsy ahazo zava-doza eo amin'ny fiainanao. Dia ny teny tompo Allah subhanahu wa ta'ala manao hoe wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Ary tomponao ry mpaminany sallallahu alaihi wasallam tsy anasazy anireo vahoaka reo, tsy anao ratsy anireo vahoaka reo, tsy andefa fitsapana amin'ireo vahoaka reo, tsy andefatra zava-doza amin'ireo vahoaka reo raha ianao ry Muhammad mbola eo amin'izy ireo. Ary tsy anao an'izany ihany koa tompo Allah raha tsy mitsahatra mibebaka mangatam-pitahina, mangatam-pamelana izy ireo amin'ny fiainana izy ireo andavanandro. Zany nahatonga any mpaminany Nuh alayhi salam izay ny teny mandrakariva izy tamin'ny teny manao hoe fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ary teneny tamin'ireo vahoaka mangataham-pamelana ianareo amin'ny tomponareo fa izy dia fatra mpandray an'izany fibebahana izany. Ary rehefa manao an'izany nareo yursili samaa alaikum midrara, dia ho alefa ny Allah subhanahu wa ta'ala ny orana avy any an-danitra, wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ary tsy vitan'izany fa omeny Allah subhanahu wa ta'ala harena marobe ianareo, ary tsy harena marobe ihany fa omeny zanaka sy omeny zavatra maro ianareo vokatra amin'ny fangataham-pamelana eo aminareo. Nefa ny fahotana rehefa nataonareo dia tokony mendrika ho sazy tonga eo aminareo fa noho ny fangataham-pamelana naverimberina anareo dia solony Allah fahasoavana izany no sady voavafa ny elokareo amin'izay fotoana izay. Ka raha lasa nabavy anatin'ny finoana Islam efa telo zay zavatra zay nitenentsika teo. Ny voalohany dia ny doa, ny faharoa dia fanaovana asa soa anankiray goavana, ary ny fahatelo dia ny fangataham-pamelana manoloana ny fahotana izay mety ho vitanao teo anatrehan'izany tompo Allah subhanahu wa ta'ala sy ireo olona zay manodidina anao izany. Ny teboka farany fahaefatra dia as-sadaka, ny famoahanao, ny fanaovanao sadaka matetika dia mamafa na ihany koa mandrava ny mety lahatra ratsy na sazy mety anjady amin'ny zanak'olombelona anankiray. Mpaminany sallallahu alaihi wasallam miteny amin'ny hadisy manao hoe as-sadaka tutfi'u ghadabu rabb. Tafantaro izy fa ny famoahana sadaka dia mamafa na mamono ny atezerany tompo Allah subhanahu wa ta'ala. Amin'ny hadisy hafa izy dia miteny manao hoe ny famoahana sadaka dia mamono ny atezerany tompo tahaka ny famonony rano ny afo mirehitra anankiray. Zany hoe raha tianao zany handova ny lahatra anao satria tadidio tsara hoa fa noho ny vokatra ny zavatra zay ataontsika ihany no mahatonga Allah tezitra ka hanasazy anao na andefa fitsapana eo aminao. Ka rehefa nanao an'izay zavatra zay anao na dia tsy nanao aza
dia mamoasoadaka ianao fa amin'ny alalan'ny soadaka anao iny no afany Allah subhanahu wa ta'ala miaro anao manoloana ny zavatra anankiray, mahatonga ny Allah subhanahu wa ta'ala miaro anao sy tsy andefa na matika an'izany zavatra zany ho lasa tsara eo aminao. Ary mbola niteny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam, bakiru bisadaka fa innal bala'u la yatakhattaha. Aoka nareo mpaminany sallallahu alayhi wa sallam, mba hiazakazaka hamoaka an'izany sadaka izany, hiazakazaka hanampy anireo namana izay mety sahirana amin'ny alalan'ny fanomezanareo azy ireo vola sy fanampiana amin'ny alalan'ny sadaka izany. Satria nahoana? Satria tadidio tenen'ny mpaminany fa ny lahatra ozy izy na ny fahatezerany Allah subhanahu wa ta'ala na ihany koa ny fitsapana dia tsy afaka midepasy, zany hoe mihoatra an'izany sadaka izany, tsy mahavita mamakivaky an'izany sadaka izany fa tazominy sadaka ny atezerany Allah, ny fitsapana dia tazominy izany sadaka izany, tsy afaka tonga any aminao na ihany koa avadiny ho zavatra tsara izany. Zany indrindra mahatonga ny tompo Allah subhanahu wa ta'ala rehefa ny olona anankiray eo am-pialanena dia miteny Allah subhanahu wa ta'ala ary tantarainy izany ao anatin'ny boky masina al-Qur'an al-Karim fa rehefa eo am-pialanena ny olona anankiray dia ny zavatra voalohany tsapany sy angatahany amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala dia mba fanomezana azy feptona kely iainany ety ambony tany. Handeha ninona io feptona iny dia novan'inona? Andeha moana an'izany sadaka izany, andeha nampiana an'izany namany zany. Dia mba fanontaniana mipetraka amin'ny olona tsirairay, moa ve ny maninona ny olona anankiray rehefa mpialana iny tsy mba mangataka andehanao sola, tsy mba mangataka andehanao hajj, tsy mba mangataka mena feptona anankiray amaky Qur'an na anao sola na anao zavatra anankiray, fa ny sadaka no angatahany amin'ny tompo Allah mba home feptona ao hijanona ety ambony tany handeha namoaka an'izany sadaka izany. Satria tenenin'ireo manampahaizana no ny alebiazan'izany sadaka izany. Ka niteny Allah subhanahu wa ta'ala, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Tenenni Allah subhanahu wa ta'ala, ary avoakanareo na avoainareo izany ny vola na anjaram-pahasoavana zay nomenay anareo mialohany ahatongavany fahatesana eo amin'ny ray aminareo, ka iteny izy eo am-pialanena manao hoe Rabbi, tompo, laula akhartani ila ajalin qarib, raha omenao feptona kely hijanona ety ambony tany la asaddaqanna, fa asaddaqanna dia amoaka an'izany sadaka izany ary anisan'ireo olona mendrika mpanao asa soa sy mpanampy ny namana ety ambony tany. Zay dia midika fa hoe ny famohanao sadaka dia lehibe manakana ny zavatra ratsy eo amintsika. Zay ngamba ny raha lasana bavy anatin'ny finoana Islam, ny zavatra efatra izay manakana ny haratsiana ho tonga eo amintsika. Ary azadino indrindrandrindra ny teboka voalohany dia ny doa, satria ny doa no voalaza ny mazava tsara fa mamadika na manakana an'izany zavatra ratsy ho tonga eo amintsika zany. Amekohatra tsika hoe eritrereto ny ipaminany Yunus alayhi salam izay efa nampidiriny Allah tao anatin'ny kibony baleine, ary efa naverany Allah ao anatin'ny kibony baleine mandritra ny androm-piainany ray matoly mandra-pitsangana ny andro farany, dia tokony hijanona tao anatin'izany kibony baleine ipaminany Yunus alayhi salam. Saingy vokatra ny fanaovany doa, vokatra ny fanaovany dhikr, vokatra ny fanaovany istighfar na ny fangatam-pamelana izay voalazantsika tamin'ny teboka anankiefatra reo, dia navoaka ny Allah tao anatin'ny kibony baleine izy taorian'ny 3 andro, misy sasany teny ray volana tao anatin'izany kibony zany baleine zany. Ary mbola niteneniny Allah subhanahu wa ta'ala, falaula in kana min al-musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'athun. Raha ohatra ka mpaminany Yunus alayhi salam tsy anisan'ireo olona mpanao an'izany tasbih na ny fangatam-pamelana na ny fiderana na ny dhikr na ny doa izany, dia navelako tao anatin'izany kibony baleine zany mandra-pitsangana ny fiafarany zao tontolo zao. Fa noho ny fanaovany doa dia navataka ny Allah le lahatra izay efa nalahatra ny Allah
dia navadika ny navoaka ny tao anatin'ny kibony balaina. Dia ohatra zany ihany koa ny fiainantsika. Mety efa destiné anao amin'ny zavatra anankiray fa vokatra ny doan tsara zay nataonao, doan lehibe zay nataonao, ny zavatra lehibe zay nataonao dia hovainy Allah izany lahatra anao zany ka lasa tsara sy mendrika ary tianao ary ho falifaly ianao amin'izay fotoana izay. Zay ngamba no fampatsiavantsika tamin'ity androany ity. Aoka anao hijery an'ireo teboka anankiefatra ireo fa hanampy ny fiainanao eto ambony tany ary hahatsara ihany koa ny fiainanao eto ambony tany. Zay ihany koa raha lasa nabavy anatin'ny finoana Islam no entintsika namarina n'ity fandaharana ity ka isoraka anao nanaraka an'izany hatranam-piandohana ka hatramin'izao fiafaran'izao. Ny tena kosa dia mametraka ny mandrapitafa ho avy ny alahady herinan'ito izao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.